Atolotry ny Radio Don Bosco ho anao izao ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Zaza nania. Nosoratan'i Voanginirina Francia. Holalaovin'i Rakoto, Tsinez, Bruno, Jean Jacques, Andry, Faly, miaraka amin'i Oly, Vantsoa, Ony. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olosoa. Ka ahoana ny fanapahan-kevitrao ry Lafatra? Hijanona tady hiasa amin'izay sa mbola hanohy fianarana? Mbola vonona ny hanohy fianarana ary Neny a! Ze za ve sisa ny zanakareo eto dia tsy aleo mba hanararaotra aho? Ah, ze sitrakao e! Vonona foana izay mivady hivarotra izay vokatry ny tanintsika eto e! Ndry! Ka any Antananarivo izany ianao no hanohy fianarana? Ie, any betsaka université tsara isafidianana ange ry Neny e! Ka henjana anie ny fianarana any e! Hum! Sady, hum! Sao dia mba ho solafaka any ianao e! Raha za aloha dia aleoko mijery anao eto e! Ehe! Matokia ianao ry Neny a! Hianatra aho. Sady te hiala amin'izao fahantrana izao aho. Eny e! Izay izany e! Amboary ny entanao dia miomàna ary e! Efa nivarotra tanimbary iray indray aho mantsy. Hionitra folo heny izany ry Neny a! Matoky anao aho ry Lafatra a! Hum, tonga isika. Hitanao amin'izao ny fiainana aty. Hum, tsy tsara. Aiza ho aiza izao ilay toerana e? Efa mba tety ihany ary Neny a! Ity trano lehibe ity. Hay! Io. Io misoratra io ny anaram-pianarana. Ha! Atao ahoana ny eto ry lafatra? Ty paozintsika e! Andao aloha hiditra e! Ato ny birao. Hay kosa mba tsotra ihany ilay mpandray antsika teo ko. Neny matahotra amin'ny tsy misy dikany ko. Mhm. Hay! Ato izany ny efitra misy anao raha ny filazan'ilay madama teo an. Ie. Hay misy olona ato fa tsy ianao irery ko. Eh, manahoana daholo nareo tompoko? Salama izay fa misaotra e. Tsara akia. Eh, Liana reto ny anarako a. Mpianatra vaovao nga akia ndry? Ie, Lafatra no anarako. Ay, za indray aloha efa mpianatra hanapitra amin'ity taona ity e. Mm. Tora izay maneza. Dia faly mahafantatra ndry ahy e. Hifampizara hevitra amiko izany. Za koa toraka izany. Neny ô? Eo. Ato no misy ahy. Aha. Afaka mody neny fa sao dia tara taxi borosy. Eny ary e. Dia endre tsara e. Ataovy tsara ny fianarana. Eny jery neny a. Ah, veloma nareo roa vavy e. Veloma tompoko. Ary aiza ankizy akanjo fitondra ndry matory a? Ka tsy mba manana an'izany ankizy izahay a. Avy any ambanivohitra ange izay sady mahantra e. Izany? Eh, betsaka azo atao aty raha te ho tafita ndry e. Sa tsy te ho tafita ndry e? Ka izany indrindra no tena antony aleha aty ko. Sady ny fijeriko an-dry izao ange ki sipa tsara milay tsara mihitsy e. Izany ve? Ie. Hum, ty kia. Manana vaovao betsaka a. Izao, anaovy reto short sy sous-vêtement reto entin-dry matory. Omeko an-dry ireo e. Andray. Dia misaotra kia. Tafandria-mandry ary e! Tafandria-mandry. Manahoana da? Salama ka. Hono ry Lina? Ie. Mihodina tsara ve aloha ny afera e? Aza matahotra ianao e. Ok ary e. Ny pourcentage-ko fotsiny atao tsara. Sady efa vita koa ny mission ako. Tsy olana izany e, tsy olana mihitsy izany. Ay, ary oviana ary anarako anao e? Ah, aleo aloha samy amin'izao ihany ry Lina. Ataovy tsara aloha ny mission a. Ok ary e. Zay. Ty ny vola. Dia zao an, ny lamaody ataovy vaovao foana an. Zay fa dia mazotoa ndry e. Yo. Ino Lina ary io miresaka aminy io? Sady efa lera koa e. Oay, hay ndry ny andray fa tsy niditra. Ie. Fa iny ndry kely olona teo? I Daky iny a. Fianakaviana izy iny. Ary azoazo ndry angaha izy teo ka. Mba manontany fotsiny akia. Tena mihaingo be ky ny ankizy mianatra ato ka. Ie. Ny fijerin-dry zareo ato toy ireny fako ireny ve ky? Fa tena vonona hiova ve aloha ndry e? Saron'ireny fitafy ratsy be ireny mihitsy akeky ny endrika sy ny hatsaran-tarehan-dry e. Izany ve? Ie. Jereo ndry tsara. Mbola tsara lavitra noho ireny vedety ato am-pianarana ireny ndry raha mahay mihaingo. Misy zavatra hafa mety hahazoam-bola atao nga ato aky? Izao hoe rehefa mirava dia any an-trano tsika sy ndry manohy miresaka. Dia ahoana aky ny tohin'ilay resaka? Raha tena vonona ndry a, dia ataovy izao zavatra asaiko ataondry izao. Hoe inona akia? Izao a, misy olona tonga amin'ny fiara eto rehefa alarobia sy sabotsy. Dia misy zavatra ampanateriko an-dry fotsiny dia mahazo vola ndry e. Fa zavatra inona aloha ilay izy e? Ilay izy aloha zavatra tsy azo vahana e. Na ny manome azy koa aza tsy azo atao hitan'ny olona. Tsy misy atahoran-dry nefa ny amin'izany e. Na ny mamanareo aza ange tsy hamatsy an-dry intsony e. Ndry indray aza izao nanampy azy ireo. Eny ary e. Tsy maninona fa ataoko izany zavatra tsotra kely izany. Sy mahafinaritra izany. Ary izao, ary io sy dory any daholo ireny akanjon-dry ireny. Dia ireto, ireto anaovana manomboka rahampitso. Misaotra akia. Fa ireto aloha tsy ariako fa averiko any ambanivohitra ka. Tena nahazo vola betsaka tamin'ilay rangahy mihaja tokoa aho. Tena tsy nandainga i Lina. Azafady hoe mademoiselle. Eny tompoko. Ah, vahiny angaha ianao no tsy mahalala fa tsy azo alehan'ny mpianatra ny mankaty? Eny tompoko. Tandremo amin'ny sisa an. Mety ho voaroro miaraka amin'ny mpanao ratsy mantsy. Mihanahana koa ity lafatra ity a. Inona ary ny tenenin'ny inspecteur azy teo? Ary sao dia niteniteny foana teo kialan'io. Inona no lazain-dry azy teo akia? Tsy niteny niniana taminy aho ka. Tsy azo aleha fotsiny eto hoy izy. Ay, polisy miafina mantsy izy iny ko. Polisy miafina? Ee. Fa taiza no nahafantaran-dry an'izany? Ary misy zavatra tsy mazava angaha ilay nateriko teo? Aza be fanontaniana ndry e. Efa nahazo vola? Za anefa ela no teto e. Eny e. Efa azoko aloha ny vola e. Mifamadika indray tsika roa izany e. Any amin'ny dahy indray ndry izany amin'ny manaraka. Eny e. Rehefa mahazo vola dia izay e. Manahoana ndry? Salama tompoko. Ah, saika hanatitra an'ity zavatra ity. Sss, aza atao an'izany tompoko izany moa e. Ohatry ny mihaja be loatra izany. Fa hono aho, fa angaha tsy ao i Liana? Nisy lalan-kafa nalehany ko. Hum. Ary mahafinaritra be kosa ianao izany an. Ah, i Dahy e. Ataovy hoe Dahy fotsiny aho. Izany ve? Hum. Lafatra ny fiantso ahy. Hay, faly mahafantatra anao ary e. Mbola menamenatra koa ity izany ko. Zaza vao koa izy izany ko. Azoko ianao anio. Zay, ity ny volanao e. Ataoko betsaka iny a. Misaotra tompoko. Dia izao a, amin'ny manaraka indray e. Dia ahoana hoa? Mety afaka mandehandeha ve tsika amin'izay? Tena miala tsiny fa ny fianarako koa mantsy tsy azo atao ambanin-javatra ko. Izay no atao aty. Tssy, fa angaha moa raha mianatra dia tsy afaka hanao zavatra hafa mihitsy kosa e? Tara fa aleo amin'ny manaraka e. Toa ela be ndry fa maninona e? Tazomy nampiresahana ela be tao aho akia. Hitako mihitsy ko. Le goaika lahy iny. Ao anaty haratony indray ndry. Tsy ho hendry mihitsy le jiolahy iny a. Tsara resaka ange nareo izany e. Sady manam-bola be akia iny a. Raha ndry miaraka amin'iny dia voky volo ndry. Hianatra anie akia nandefasana aty e. Ho kivikivy amin'izany ny havako. Isy, ka raha hampiova ny fiainan-dry kosa moa maninona e? Jereo ange ireto volamena an-dry e. Ody ny ato. Neny izany. Mandrosoa e! Manahoana daholo e? Tsy ato angaha i Lafatra fa nifindra efitrano? Ohatry e! Lasa jamba ihany koa nga Neny? Oay, i Lafatra! Ah, ndray oay, tena niova be ianao tato ho ato a. Fa inona no ataonao? Ha, taiza ianao no nahita an'ireny fitafiana raitra be ireny? Rehefa tsy mianatra izay dia miasa manao serveuse any amin'ny hotely re a! Hay ve afaka manao an'izany e! Ho tanteraka ilay nolazaiko anao ry Neny a! Izany? Izaho indray no hamatsy fa tsy ianao intsony. Reto omendry zareo any reto akanjo reto. Ay! Andraso nge. Dia ty koa. Ty misy vola anaovanareo masomboly sy anaramanareo hanetsa ny tanimbary-tsika. Ha! Faly be amin'izany ary Liana. Misaotra anao fa nana-namana tsara lafatra an. Dia endrey tsara fa fahaizana tsy ombam-pahendrena zava-poana e. Misaotra anao tompoko ô. Eh, ary anaovy sakafo kely eo aloha mamanareo vao mody a. Ie, sady efa vonona koa reto ka. Efa avy niantsena aho. Hay sakafo hafa kely daholo izy izany. Ie, Ohatran'itony ange ny fikarakaranay ny any amin'ny hotely esanay e. Ha! Tena zava-baovao aminay tokoa izany. Ay, mba atoroy anay re ny fanaovana azy e. Avia e. Saika tsy hitako izay navaly akia. Ha! Soa fa nahateny ndry. Ah, maneno ny finday an-dry. Eny tokoa akia. Andraso raisiko. Allô, ahoana e? Fa angaha mbola tsy amin'ny sabotsy e? Orlina, sera hafa mihitsy ity e. Izao an, ohatry ny mety amiko lafatra an. Dia amporisihao izy dia avoay fa miandry ato aho e. It's ok ary e. Misy zavatra aterina any amin'ny dahy akia. Ay, aiza ary e? Ito. Sady ny vola koa lasa an-dramama daholo. Sy mazotoa ary ndry e. Sady any anie hono akia no milay e. Ndry koa manao izay mampijabajabaka mihitsy. Farany aho tsy hahazaka ny mena miraviravy. Sady tato ato izay ky no nampitandrina foana ny mpampianatra noho ny fidinan'ny notiko a. Lasa aloha ary e. Misaotra anao aloha tonga ry lafatra. Ary tsy hamelako anao andrano fa tsy maintsy miaraka tsika. Sao dia hidiran-doza amin'izany ary da? Or lafatra, andao re fa tsy maninona izany ah. Fa andeha ho aiza nefa aloha e? Aa, ohatra hoe ho any amin'ny botika aloha tsika, hividy akanjo izay tena tianao rehetra mihitsy. Hmm. Ohatra koa hoe sorona amin'ilay tena milay be ny phone anao iny e. Dia avy eo tsika misakafo any amin'ny hotely milay indrindra izay e. Marina ve izany ry da? Atray. Fa mivazivazy angaha ny fijeriny ho azy eo ry lafatra. Hitako taiza tany an-tsaha moa izany. Aleo rangaha andeha. Andao ary e. Izay mba valin-teny tena mahafa-poko. Fa amin'ny firy akia izao ah? Oay! Sady toa mamo be ndry a! Milay be ny revinay sy daky a! Zany a! Zavatra hoa izany vidiana ho ahy izany. Lafo vidy be avokoa akia! Anjaranao indray izao ry Ralafatra a! Ny olon-drehetra efa samy tany avokoa. Ary avelao akia aloha za hatory fa tena te hatory be aho izany a. Fa ahoana? Misy inona akia? Nahazo avertissement tamin'ireto naoty tsy mameno ireto e. Izany ve? Sady hoe maditra fitondran-tena hono. Dia ahoana izany? Sy tsy raharahako akia. I Dama manome toky. Milamina no aviko. Aiz, tsara izany akia. Sady efa volana maromaro ihany izay niarahana izay a. Hmm. Fa izy hoa ohatran'ny tsy mety mitondra any an-tranony mihitsy e. Ee, mbola ho avy izany fa mandrasa e. Tsy dia raharahako koa e. Tsy misy izay tsy azoko aminy eny rehetrarehetra e. Hmm. Fa hono akia. An? Ohatry ny tsy dia ao loatra anie ny fahitako an-dry tato ho ato e. Ary sao dia mba tsy aretim-bavony intsony koa ary ity mahazo an-dry ity e. Sady tsy tia hanina sy mandoa lava ange ndry e. Tsy olana akia izany a. Andao any amin'ny dokotera rahampitso. Ity mpianatra iray ity izany no mamatsy zava-mahadomelina ny ankizy eto a. Misy mpitsikilo miaraka amin'ny dahalo rendahany koa eto manara-maso. Tsy mpanera avokoa anefa ny miandry ny porofo isamborana azy sisa. Tena loza ity ry Lina. Fa ahoana e? Tena tsy nampoiziko hoe bevoka ny da ah. Andriakaka. Dia ahoana ny fianarako? Hmm. Vita hatreo ny amin'izany ah. Raha tsy hoe angaha esorina? Ah, an kosa e. Mivady izay izy da. Ay, teneno ary iziko. Io fa miantso mihitsy izy. Allô? Mila anao mihitsy aho izao ry da. Aiza ianao? Aty amin'ny hotely Faratazana e. Dia izao an, tandremo sao misy mahita na i Lina aza. Omeo ahy kely hoe izy e. Teo ny akia. Ahoana izay ry da? Mailo be ianao an. Mhm. Mihaodihaody be any Ratoko sy ny tariny ka tandremo. Akombony ny vava fa za hiteny amin'ny lafatra amin'izay an. Ok. Ka inona ary ny vaovao entinao ry lafatra? Reto aloha resahantsika dia samy mitazona tsika. Dia andraso aloha jereko sao dia nisy nanaraka ianao ka. Iza koa no hanaraka ahy eo e? Tazo aloha e. Zay. Ka inona ny zavatra ilainao e? Maika manko androany, tena maika be aho io. Bevohoka ry Dahy. Ary tsy maintsy hivady isika. He, an? Izany e! Fa angaha ianao tsy mba mahalala mitandro tena e? Ataoko ity maro ny karazana fiarovana azo atao ry lafatra. Mitandro tena ahoana ry Dahy? Za anie natoky anao tanteraka mihitsy e! Tsy hanambady ahy izany ianao? He, miala tsiny ary lafatra fa tsy olona natao ho amin'izany aho an! Andray. Re fotsiny ny hareniko, ny vola ananako. He! Tena tsy nampoiziko olona toy izany ianao. Hum, sarobidy ny fotoanako ry lafatra. Lasa fa mandra-pihaona ianao. Io misy vola hikarakaranao vatana e, lasa. Da! Da! I Da! Andraso aloha e! Tena lasa izy marina. Tsy niherika intsony. Tena tsy hita intsony da. Nanjary zasilina indray ny fandramatra. Ny fianarana veloma, ny kibo mitombo, ny vola melany. Tena loza ity. Lafatra. Alohan'ny handehanako hiala eto dia andao akia ampiako eny ry a. Zao. Ndao esorina ny zaza ao an-kibon-dry. Eh, mahafantatra olona aho. Fa ho aiza ndry e? Tsy mety amiko intsony eto e. Vita hatreo ny fijanonako eto. Andao ary ho any aloha e. Tena marary aho izany. Mitady hanaraka hatramin'ny aiko i Kerlina. Nefa tsy nety akory ange zavatra natao tany e. Sady efa ngeza be loatra hono dia tsy mety intsony ko. Amin'izay indray kambana telo lahy. Izay no navalin'ny échographie. Dia ataoko ahoana daholo akia izany? Ah, tadiavo akia Da a. Raha henon'i Neny izany tsy ho faty izy. I Da izany akia tsy hita intsony ah. Lolo ange ireny e. Mandrosoa tompoko ô. Oay, toa polisy miafina. Hitoko ity. Aza misy mihetsika, na dia anankiray aza. Tsy misonga mihitsy izay. Fa izy nareo? Eny hoa. Afa-tory ry zalahy. I Lina aloha ny voalohany a. Ah, ah. Ianao le mpiray tsikombakomba amin'i Dana Randrina e. Tsy za e. Jiolahy rain-dahiny. Hum, dadavina efa naharitra amin'ny famonoan'olona. Fanolanana, halatra, trafikana zava-mahadomelina isan-karazany. Hum, miova endrika sy fitafy matetika. Aha e, avelao aho fa tsy marina izany e. Mihevitra ve ianao fa vendrana izahay polisy e? Tsy izaho aho izany. Efa fotoana maromaro no nanarahanay anareo roa. Andriamanitro, Losy inona daholo koa ary izany lazainao izany tompoko? Ianao mpiray afera aminy e, saingy fantatray izao fa tsy salama aloha ianao noho ny hadalana nataonao taminy. Tena tsy mahalala n'inon'inona aho re tompoko. Mpanatitra sy maka izay anjarako fotsiny aho. Hum, dia tsy mahalala na nanadihady sy nanontany koa ianao fa jamban'ny vola, hum? Lanitra ô, tena tsy ho nampoiziko aho izany e! Tsy mbola tapitra hatreo ny fanadihadiana atao anao an. Hitako mbola reraka mantsy ianao izao. Sady araka ny tenin'ny tale an-tsekoly dia miala eto ianao anio dia anio. Ah, aiza ny tany alehako? Fa na... Ah, io zalahy, ampio fa safotra ity e. Eto any io jiovavy io e. Mbola betsaka ny miandry an'io fa zay aloha hiantso ny dokotera e. Aiza zany? Aza mbola mihetsika mafy aloha fa tahatahina be nge ny fahasalamanao e. Fihetsika diso kely fotsiny dia mety hahafaty anao sy ny zanakao. Neny. Neny a. Oka ho ahy aloha. Mifona ry Neny. Ah, oka ho ahy izay. Tandremo a. Milelaka amin'ny fanadinao aho e. Efa notantarain'ny inspecteur Toky ahy avokoa ny marina rehetra. Herinandro anie ianao tsy nahatsiaro tena e. Ah. Soa ihany fa nahay ireo mpitsabo nikarakara anao. Ary aiza dada? Neny? Fa maninona izy ry Neny a? Ry zanaka, nalevina afakomaly izy. Vantany vao naheno momba anao izy sy ianao tsy nahatsiaro tena izy dia nitolefika ary nijanona tampoka ny fitepony fony. Andray ry dada ô! Neny a! Noho izaho sy ny hadalako ary ny ditrako ve nahatonga an'izany? Avelao aho ho faty koa e! Ah, aoka izay. Ah, ho ariako aiza moa ianao e? Ny adalan'ny hafa anie no mihezana fa ny adalan'ny tena ange tafin-damba e. Vonoy faty ahy e! Aoka izay a! Aza manao toy izao re ianao e! Dokotera! Vonjeo dokotera! Inona indray ary izao no mampiasa ny sainy lafatra eo ivelany eo? Hum! Dia tsy mba mahay maka aina mihitsy ikalakely io fa miasa mafy toy ny inona. Andraso anatonako eny. Tsy mampino ahy ny fiainako hoe ho tafavoaka toy izao. Mbola tsy anjarako angamba no mivady. 25 taona sahady izy telo lahy kambana. Sarotra ny ady vao tafavoaka izy telo lahy. Soa fa tafita daholo. Fotsy ny volo. Natao daholo ny asa rehetra mba hamelomana an'ireo. Soa fa nahery saina neny ka teo koa nanampy ahy. Za izay zanak'adala sy nania. Hitaiza sy hanao izay farany heriko aho mba tsy hanao toa ahy izy ireo. I Filamatra lasa mpiretritra nitarika ny fanahana hiova lalana. Idealy kosa indray dia polisy mpitsikilo. Tena tsy nampoiziko. Miara-miasa akaiky amin'i Toky ary mbola mitady hatramin'izao ny dahalo rain-dany izay tsy iza fa i Dana i Randriana rain'izy ireo. Tsy mbola fantatr'izy ireo ny marina momba an'izany. I Toky sy Neny ary izany mahalala. I Antefana indray kamo lahy. Mitaingi-tamboho Mirenireny manao ariary zato am-pandriana. Ha! Atahorako mihitsy ny tarazo sao tonga any. Lafatra! Inona izato mahalasa ny sainao lalina e? Hein? Mamisavisa ny fiainana ary neny a. Ndry. Mbola manameloka ny tenako foana aho na dia efa 25 taona taty aoriana aza izao no maty dada. Inona no manahirana an-dry e? Mikonfese fotsiny hoy aho amin'ny filamatra zanakao dia ho maivana anie ianao e. Miandry fahasahiana sy fahavononana kely ary Neny a! Mbola tsy tonga angamba izay fotoana izay. Marina izany e. Ah, efa ela tamin'ity asa ity ary Idealy a, fa anisan'ny mahiratra sy tiako ny miara-miasa aminao e. Izany ve sefo? Hmm. Sao dia mba misy ifandraisany kosa ary ianao sy Neny e? Toa mpinamana be izany manko nareo ko. Ah, tsy azoko ny tianao lazaina. Aza mba mody fanina rangaha. Mety fantatrao ve sefo ny raiko? Anisan'ny mitady azy koa manko. Fa angaha moa tsy efa maty izy e? Mm, tsy notantarain'ny lafatra angaha? Ah, efa nitantara izy fa toa tsy mino loatra ka. Ary sefo sy neny ve mbola tsy niaraka mihitsy e? Fa tany izay tian'i lahatongavana e. Hay, tiako fantatra fotsiny hoe tsy rainay telo lahy ve ianao? Hum, tsy no valiny ry IDL e. Miala tsiny fa nanahy momba an'izay aho nandritra ny fotoana maro e. Ah, diovy ny saina manomboka izao fa tsy izy aho. Nametra ahy lafatra tsy hilaza an'izany ka angina ka. Raha mba fantatr'ialahy mantsy ry Dialy fa izy io tedavina be io dia asa. Mety mbola hipoitra ny marina aoriana e. Ey Antefana, Hmm? misy asa hitan'ny idealy ho anao ne hono ihany e. Angaha ianao tsy mazoto hiasa e? Hmm. Polisy miafina fahavalon'ny jiolahy sa mopera miaraka amin'ny filamatra? Hmm. Ohatran'ny asa tsy tiako daholo izany e. Ka mitadiava asa hafa ary e. Ary aza midonananam-poana eto an-tanàna eto e. Tena tsy tianareo mihitsy ve ny mijery ahy eto e, a? Tsy hoe izany Fa nefa mba inona e? tokony aleo tena amin'izay ianao e. Ka aleo ary hiala ny bany fa ohatran'ny manamaro maso anareo eto fotsiny e. Lasa iny. Tena manana fombana jiolahy izay izy iny a. Ary tsy tiako amin'ny hatefana mihitsy izay toetrany izay. Mamy zava-mahadomelina isan-karazany indray iny izao vao miditra eo. Hmm. Io fa tonga ny mopera filamatra retsy a. Ah, ka ahoana lesy ry Antefana? Ho aiza ialahy izany? Dry, ary toa maika be. Damopre, andeha hiodina letsy e. Tsy azonareo atao izany miodina izany eo. Ah, manaona daholo ny ato e? Salama daholo. Salama e. Nandany masaka izay. Sa hanaovana sakafo kely aloha mopera? Ah, aza misahirana ka. Ah, tsy izany fa voahiraka kely aho dia tsy ho eto elaela e. Sao mantsy misy ilanareo ahy. Dia sady hanatitra an'le masin'i Maria atao amin'ny bebe eo amin'ny lagrotte koa aho io e. Misaotra anao ry filamatra. Ary ahoana ny amin'ny antefana iny e? Hum? Misy asa anie any e. Tsy mbola vonona izy e. Mivavaha ho azy ry filamatra mba tsy ho solafaka izy. Ary neny aho toa malahelohelo izany foana e. Afaka miresaka anie tsika raha misy ny olana e. Aa, tsia ka. Amin'ny manaraka aho tonga any am-piangonana any e. Aleo ary andeha sao tara fiaramanidina e. Zay fa dia homba anareo anie ny Tompo. Enao koa torak'izany ry filamatra. Hum. Malahelo lava izany hoa ny fahitako an'i Neny. Eny e, tsy mitsahatra mivavaka ho azy sy ny fanahin'i Dada mba handre-piadanana. Oh le ty Rabenja, milay zany vaminanareo zany a. Nareo koa ohatran'ny tsy tazana mihitsy tato ato a. Benkandry e. Zany. Mba te hanina koa ngala? Ah, mbola hangataka any amin'ny mopera ka. Fa zaho aho mitady an'lah mihitsy ange zao e. De le ahoana ity zany? Ah, voaka fara foana lesy ny bandy amin'le tsy an'asa. Ah, asio revy any aloha lesy a. Izao e, misy ketrika any a, vola vetivety. Sa tsy de manahirana anie? Ijabahako daholo letsy rehefa vola a! Fa asa manao inona aloha le izy e? De ohatrohatry ny ahoana? An? Tsy tsara resahana eto le izy, asa tsotra be, sady mitady bandy bobaka mihitsy anie e! Ay! Miaraka amin'itony olona hafahafa isan-karazany itony koa ity rahalahin'i Idealy ity a! Olona sady mpanao afera maizina sy karazany no mba iarahan'ity zalahy ity. Arahana aloha sao mety ho lalana ihany e. Dia izay lesy ny kandra. Hmm. Ah, manatitra sy maka, izay fotsiny dia miala e. Misy zavatra tsy norme ao ambadika izany ka. Afera maloto, hein? Ah, mazava ho azy. Hmm. Fa mihevitra angaha lahy fa manao ny marina daholo ireny olona tafa be dia be amin'ny fiainana ireny. Na i Mopera Filamatra ary. Aiza kosa e. Eny e. Iny indray aloha fantatro e. Idealy ange letsy izao no mety hanelingelina e. Inona kandra an'i Lery? Aleo any Lery aloha e. Tena aleo any. Raha vonona fotsiny dia omeko fotoana any amin'ny toerana hafa ialahy Radem e. Ok ary e. Ety lesy ny num-ko. Ary ho aiza letsy ialahy no mangoron'entana ry Antefana? Nisy asa hitako letsy dia handeha. Izay ialahy vao tapa-kevitra? Tsara kosa izany ko. Ary hajao tsara ary ny asa dia tandremo sao manao ny toy ny nataon'lah taty a. Raha any mantsy ialahy no tratra mandray zava-mahadomelina toy ny ireny nataon'lah taty ireny a, tonga dia mihinana any am-ponja ialahy. Eny letsy a. Ary raha ohatra moa ka lasa saka sy tojo tsika sy ialahy indray andro any dia ahoana ka? Hein? Tsy hisy an'izany letsy a. Eny ary ko. Allô? Allô? Iantefana ve izao e? Ein, izy indrindra e. Ein, ka tapa-kevitra ve lahy sa naraka ahy sa ahoana e? Sa handeha? Efa miainga fa andraso letsy e. Eo amin'ilay toerana voalazako iny izany a? Ein, izay letsy ry Idealy fa hanainga aho. Efa miandry ahy ilay patron-ko. Bon chance ialahy ary e. Ein, Neny a, velomy nareo sy Bebe fa lasa aho e. Otra e! Fa andeha ho aiza ianao sy ity sakaosy be ity? Nahita asa ary Neny dia handeha aho. Zay nge le tianareo rehetra ataoko e! Asa inona ry Atefana? Ah, lizy vary mandeha miaraka amin'izay namako izay e! Sao dia tokony asa eto ihany ary no tokony ataonao e! Aiza ary nareo izany e! Nony njay aho tena handeha ohatran'ny tazominareo indray. Aa, tongotra mby an-dakana mihitsy ny anah ty dia tsy miverina intsony ka. Ka tsy asa toy izany nge no tiako ataonao ry Antefany e! Ka tsy izay tianareo foana no atao eto amin'ity fiainana ity e! Lehilahy lehibe aho izao. Zay e, zay fa lasa fa veloma daholo. Ha, tena tsy voatazona mihitsy izy. Tsia. Aleoko izy andeha any e. Reny fa lasa. Toeran-kafa indray izany nalehany izany a. Ho aiza izy ireny? Aleo arahana moramora ka. Mbola lavitra angaha ny tanàna letsy e? Hein? Mbola lavitra e, fa zao a. Hmm. Misy manaraka ilay fa tandremo tsara. Ary manaraka antsika izy zao a. Zany ve? Sao dia idealy rahalahiko letsy zany? Ah, ah, somary lefa lehibebe le rangahy. Efa tsikaritra izy a. Dia inona letsy ry Benja no atao amin'izany e? Hiantso faonina ampata aloha dia handefa fiara. Hifindrantsika. Aleo aloha tsy hanao fihetsika mahery mihitsy a. Ndreo fa mijanona. Aleo tiliana tsara hoe. Esory haingana ny entana dia ndao fa ao ambadika eo ilay fiara andehanantsika e. Ok ary. Toa tsy nivoaka intsony fa ahoana? Andraso aloha mba hitazana e. Aa, renika. Toa miverin-dalana. Andraso arahana ihany ka. Hitan'ny lahy fa miverina izy e. Andao hanohy ny dia amin'izay e. Eny tokoa letsy. Ialahy aloha dia efa tena mpiady e. Hain'ny lahy mihitsy ity e. Oay, toa tsy izy roalahy no narahako intsony ireto. Tena voany aho. Midika izany fa indice mitondra mankany amin'ny jiolahy ry zareo. Lasa hoe à vendre ilay fiara. Misy manahirana anao nga sefo? Azoko ampiana anie ianao e. Hum, salama tsara ve nareo ao e? Reo rahalahin'ny lahy sy ny renilahy? Ee, salama daholo ka. Ary hono aho e, efa nahita asa ve le rahalahin'ny lahy? Sao mantsy mba afaka manao concours ihany mantsy izy. Tsy mety aminy aty e, efa nahita asa izy ka. Asa inona lesy? Vary mandeha hono e. Ay! Aiza hoe isika amin'ireo olona tedavina ary aloha e? Eny tokoa. Ny vaovao voalohany an, maty voapoizina Lina rehefa nandrahona an-dRandriana fa hilaza ny secret sy ny toerana misy. Misy firaisana tsikombakomba ny mpiambina sy ny mpanatitra sakafo a. Ah, fantatr'ilahy ve ilay mpanatitra sakafo hoe iza? Ah, ity ity am-pelatanako ity ny sarany. Vao nokarohako mihitsy. Aiza hoe? Oay! Ah, ahoana sefo? Fantatrao nga? Ah, ah, ah. Tena ndray narahako teo ty. Jiolahy koa ve zany le rahalahin'ny idealy? Ah, iza no anarany? I Benjamin. Ah, eny e. Ataovy ao aloha fa atao miandalana ny asa e. Efa fotoana naharitra no nitadiavana an'ity randriny ity fa tena henjana izy a. Hanao planina tsara isika hisamborana ny trondro ao anatin'ny harato e. Mahita mangirana angaha sefo? Mahita ary mety haveriny aiko azy ity raharaha ity nefa tsy maintsy efaiko e. Tonga isika a. Ay. Bandy mpiara-miasa avokoa ireo. Andao atoroko anareo aloha ny trano a, fa za mantsy mbola maika hihaona amin'ny patron. Ay, ka andao ary e. Ary be olom-pantatro izany a. Mandroso ialahy. Ah. Ato dia maka aina tsara fa hiasa be rahampitso a. Eny aloha. Ka ahoana ry Benja? Vita ny afera momba an'i Lina a? Aza matahotra ianao patron a. Ka fahafahana any mihitsy ny mety amin'iny fa loza mihantona iny a. Dia ankoatran'izay? Efa tonga eo ihany ry bandy e. Mhm. Ny sasany efa niomana sy efa niofana tamin'io kandro io e. Tena tsara be izany e. Fa izao aloha Rabenja, izay rehetra mhm. manelingelina Tonga de koseho any daholo n'iza n'iza io a! De zao, ataovy ny planina fa misy ketrika vola any. Banky no tafihintsika indray amin'ity ka tandremo a! Fidio izay fetsy sy tena henjana, azonao ve izany e? Ok patron. Hum. Araka ny voady ifanarahantsika de fahafahana ihany koa ireo mitady hamadika na ireo voaporitra any ho any ireo. Ampahafantaro tsara an'ireo zazavao rehetra izany a, mazava ve izany e? Aien patron. De manaraka izany a, hifety be tsika. Nahomby be mantsy ny zavatra nataontsika tao anatin'ny roa herinandro izay e. Na nisy fifandohana mahery vaika aza teo amintsika sy ny mpitandro filaminana, tsisy olana izany e. Nisy naratra maromaro mantsy izy ireo tamin'ny fifandonana natao a. Mhm. Maty ny iray avy amin'ny mpitandro ny filaminana ary lavo ihany koa ny iray tamintsika. Ka nirava hijaly izany Rabenja. Fa izao e, Manaraka an'izany aloha an, iza no anaran'le tovolahy vao vao iray volana angamba le iny tonga teto iny an, iza io? Nisy telo izy ireny. An. Ka iza amin'ireny patron? Ka le hoe nisy nanaraka izy de nandefasana fiara nareo ko. Hay ve, iantefana iny. Fa maninona patron? Ka ohatran'ny tena tiako ny fomba fiasan'i Riri a, tena milay mahomby tsara mihitsy e. Te hanatona azy manokana aho aorianan'ny fety. Azonao izany an? Ah, ho teneniko izy patron. Ok. Ka nanao ahoana tokony naratra be tao anaty fanafihana izany ry Idealy? Tena mbola marary izy e. Andraso fa hitsidika azy ihany ary aho e. Manao ahoana anefa ny fandehan'ny asanareo ao e? Efa mba misy mangirana ve e? Efa misy olona enjehina any ka. Efa eto am-pelatananay ny momba azy. Anisan'ireo sefo ireo i Benjamin tadiavina io ka. Raha ny marina ange ry Dialy, tsy tiako io asa ataonao io e. Matahotra mantsy anaka fa sao dia afoinao ny ainao. Inona ny atahoran'i Neny e? Tsy maty aho raha tsy amin'ny fotoana iantsoana ahy hozy mopera filamatra izay. Ataovy tsara hidy ny trano sao misy mamaky ato a. Ary inona ho any mba vaovao any Antefana e? Ee, dia tsy niantso mihitsy izy hatramin'izay nandehanany izay e. Efa ho iray volana. Andraso hoe andramako antsony lery. Ah, mandrosoa e, mandrosoa. Ah, eh, nampiantso ahy hono ianao patron? Mandrosoa zandry a. Ah. Inona ary no atao eny am-baravarana eny? Dia idio trano. Ah, eny patron. Mhm. Tena zao aloha an. Hmm. Mahafinaritra be ary ny fiasan'ny zandry. Zany. Raiso aloha ny vera dia sotroy ary fa tsy. Ay, ay, misaotra patron, misaotra betsaka. Ankoatran'izay an. Hmm. Tadidio tsara fa tsy mbola nisy miaramila nampidiriko tato amin'ity efitrano ity mihitsy an. Afa-tsy Benja, dia zandry. Ay. Tadidio tsara izay an. Izany hoe misy mission lehibe aloha ampanaoviko an'i zandry. Tadidio an. Ah, ohatry ny hoe ahoana patron? Ka zao e. Henonay tamin'ireo mpitsikilo fa misy fiangonana izay nahatonga vola be amina miliara. Dia ho tafihantsika io. Hanamboatra sy hanitatra azy mantsy hono ry zareo e, izay no henoko. Hay, ka aiza ilay toerana ka? Tsy taitra ialahy ry zandry fa efa lamina daholo ny zavatra rehetra amin'izany e. Ho avy any mopera sy ny héros a, any an-tanàna any izany ho avy aty. Ka raha vao miseho be loha, tonga dia fafana hody any amin'ny ray ihany koa izy e. Omeo kely aloha io boky lehibe aorianan'ny zandry io e, toa aloha io. Ah, ty patron. Ka ao anatiny ao ny planina rehetra mantsy, ao anatin'io daholo. Hay, ary tena album lehibe mihitsy izany a. Sary tany amin'ny fahatanorana nanalana azy daholo ireny e. Ty, azon'ny zandry jerena aloha ty, iny. Hay, an. Ary tsy manambady aman-janaka mihitsy nge izany ianao patron e, a? Ah, oh zandry a, tsy mbola mety amintsika aloha izany e. Izany e? Ary manja kely daholo izany karazana sipa ato izany a. Dia tsisy nahataraiky amin'ny patron mihitsy ve tony e? Ah, Jereo tandremo, tony. tandremo a, nisy ka. Hay. Nisy iray izay any ampovoambony any. Aty ampovoambony aty? Tsy fantatro lesy izay niafarany any zo a. Oay, Andriamanitro. Inona e? Ny jiolahy angaha ity manonona Andriamanitra izany ry zandry a, ohatray. Ah, to, to olona fantatro ity vehivavy ity. Ahoana? Fa maninona ty koa ny sariny iny e? Sa, sa ve olona mitovy? Aiza ve ry zandry, aiza izany e? Eh, io. Ay ve io e? Ka io anie ilay sipa nolazaiko an'i zandry teo e. Lafatra. Toa hoe bevoka izy no nialako tamin'izay e. Tsy fantatro hoe oviana akory lesy izany ry zandry azy. Fa ahoana e? Misy inona e? Ary zandry izany... Ay ve mandaingina iny e? Ay tsy maty akory ianao? Ah? Te, tena tsy azoko aloha fa azavao kely hoe ry zandry. Izao ilay izy e. An? Reniko lafatra. Noho izany raiko ange ianao izany e. Ah? Ahoana? Izany e. Jereo ity karapanondro ity hanamarinanao azy, jereo. Io. Tena tsy lainga. Tena miala tsiny lesy ry zandry a. Manomboka eto an, tanan-kavanako mihitsy ialahy. Henjana be izany vintako izany a. Tsy nampoiziko toy izao. Na, na, na izaho koa aza ve moa nanam-po e? Ka tsy izaho irery koa nge ny zanakao fa kambana telo lahy izay e. Izany ve ity zandry? Ie. Aa, mipetraha mihitsy aloha lahy dia tantarao ahy daholo ny fiainanareo tany e. Ka nanao ahoana ianao izay ry sefo Toky? Efa mba azoazo e. Izany e? Tsy maintsy mitsangana fa miandry ny asa e. Vaovao farany, inona? Resisio fa hisy hanafika hoe ny fiangonana. Le mopera nitondra vola be ve? Ie, mila tonga ara-potoana isika. Sady tsy iza akory io fa le mopera rahalahiko ihany e. I Filamatra. Fa mila arovana ny ainy a. Eny e, mila amboarina tsara zany ny planina ary hono aho e. Mba aiza le rahalahinao anankiray iny e? Iantefana ve? Any le ry, tsy henoheno ny momba azy ka. Fa inona moa no nataony e? Manao vary mandeha niaraka tamin'ny namany deba be izany. Mbola tsy tonga namangy na niantso anareo izy e? Araka izany hoe tsy henoheno izany mihitsy ko. Vao eo an-dalam-pikarohana. Andao ary aloha fa miantso ny lehibe e. Fantatr'ialahy mantsy ry Dialy fa ahiana ho ao anatin'izao izy a. Hono aly ty. Ahoana ry ty ry Benja? Hatramin'ilay fotoana nifampiresahan'ny lahy sy patron iny anie dia tena niova be mihitsy patron e. Fa ahoana e? Eh, tsy mbola nitantarany an'lah angaha aloha ny vaovao e? Hum, hoe ahoana? Ka zanany ange ity za, tena zanany. An? Zao e, telolahy kambana izay letsy e. Fa mifanohitra tsara mihitsy aloha e. Polisy a, dia mopera ary za jiolahy. Mety mifanetsy ange ity zany e. Tena grave be indray zany a. Kepoka be mihitsy aho lesy maheno an'izany le. Za a, mifatoha aloha elah amin'ny mission fa ajanony any izany resaka izany e. Eh, aiza zao le fiangonana? Ay, ity mihitsy zao le fiangonana ka. Ay, ny saro-tavanareo amboary tsara e. Ity ahoana e? Fa nga tsy le ary aloha ary ka? Ah, ity mihitsy no izy e. Zany ve tsy loza ndray ity e? Fa ahoana le? Ka filamatra ange no ato e. Ilay hoe rahalahinao ve? Voalazanao tsara mihitsy. Fantatr'i dada fa nataony ihany ko. Tsy afaka mihemotra anefa tsika a. Bandy rehetra zao efa any amin'ny toerana any daholo. Fa mijaikojaiko koa ny ireo polisy sivily marobe e. Eny ary e, ka andao ary e. Iny mopera sy ny malety fa nidina. Malaky. Tena hifilamatra. Eh, dia ho sahako ve ny hamono azy e? Aza mihetsika ianao mopera. Raha tsy te ho faty a. Omeo ny malety. Eh, tsy mety anie izao ataonareo eto amin'ny toerana masina izao e. Omeo fa aza be sermone e. Tonga dia tifiriko avy hatrany eo. Oay! Tena tonga ny polisy! Mitsangana haingana letsy ry Benja! Dray, tena voatifitry Benja! Voatifitry Benja marina! Alaivo ny malety dia mandehana e! Toa feo efa reko izany. Eh, feon'i Tsaraitra izany efa reko mihitsy. Aiza ity ary e? Eto ity, haingana! Haingaingaina fa tena lasa ny malety feno vola e! Henjana ity marina. Dia sambory koa le efa voatifitra io e! Ao ivelany ao koa efa fifampitifirana lavareny ko. Tena tsy tafavoaka eto izy izany an! Mitady hitsoaka aiza ialahy? Tiliko tsara ialahy anio. Zay, io fa nidaraboka. Andraso hanatona aho. Ahoana le ray tao e? Aza vonoina aloha an! Tafatsoaka le ray namany. Esy, maty ty e. Andraso esorina ny saron-tavany. Benjamin, na na i Benja tanan-kavanan'ny sefo be daty e. Ah, misaotra anareo fa tena eh, saika maty aho. Zany ihany letsy mopera filamatra. Mbola tsy anjaran'lah no faty androany. Hay ve elah ihany e? Tena saiky loza re ry zanako ny nanjo anareo e. Tena mampitaitaina ahy mihitsy ny mahazo anareo ka. Mandry tsy lavo loha rankizy a. Na za koa aza rankizy mafy ny manjo ahy ka. Mila mino nareo ry neny a. Efa kely sisa dia hifarana izao e. Mivavaha letsy mompera ho anay a. Aha, efa atao andro aman'alina izany e. Tiako asiana mpiambina nareo dia mijanona amin'ny toerana anankiray. Hevitra mety mihitsy izany e. Ah, raha ny amiko indray dia any an-tranon'ny raiko no misy ahy. Raha maty ao dia izay no anjarako e. Neny sy bebe a, aleo aho handeha any amin'ny sefo Toky aloha ka. Eh, filamatra. Mijanona kely aloha fa hikofesy aminao aho. Misy zavatra manenjika sy manavesatra mafy. Eh, ay. Ah, ndao atao ny efitra atao re. Eh, dia lazao ahy. Amin'ny anaran-dRay sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Mifona sy manena eo anatrehan'Andriamanitra aho. Dia eo anatrehanareo telo lahy koa fa nandainga taminareo hoe maty ny rainareo. Eh, tohizo fa mihaino ahy. Velona izy. Ary tsy iza fa i Da, ilay jiolahy rain-dahy notadiavina sy enjehina. Hum, ka amin'izao fankalazana ny taonan'ny famindram-po izao dia handrotsaka izany aminareo izahay ary mandehana am-piadanana. Miala tsiny ary filamatra a. Ianao tsy maninona ihany fa izy roalahy no tena manahirana ahy. Indrindra fa idealy. Apetraho eo am-pelatanan'Andriamanitra izany e. Azy ny fandaharana. Zay fa lasa. Veloma nareo sy bebe. Mandra-pihaona lesy mopera a. Inona no atao e? Maty i Benja sy ireo miaramila sasany a? Ka izao e Antefana, Idealy zanako manenjika ahy. Mopera filamatra zanako no robaiko. Efa natao ity e, dia tsy maintsy alaina an-keriny koa izany lafatra. Mba hanakanantsika ny idealy sy ny tariny tsy hanohy ny fikarohana antsika. Ka izao, efa manana information betsaka ry zareo momba antsika. Dia inona ary no atao e? Alaina ve izany neny sa ahoana ozy? Izany mihitsy no izy e, izay mihitsy no izy. Fa tsy ialahy aloha no maka azy a. Azao e! Elah aty aloha miaraka amin'izy ireo sa miaraka amiko e? Ah, mazava ho azy fa maka anao aho matoa mbola eto e! Hay, mazava izany e! Ny harato farany sisa. Efa ela loatra ity raharaha momba an'i Dada ity ka. Efa 25 taona be izao. Hum, hifarana tsy ho ela izy ity. Saingy mampalahelo tamin'ity dia Ny Antefana tafiditra lalina be amin'izao raharaha izao ko. Tsy maintsy samborina fa meloka e. Asa izay ataon'i Idealy raha mahalala an'izao izy. Efa mipetraka avokoa ny planina rehetra. Inspecteur Toky a. Hum. Mila anao handefa mpiambina any amin'ny reniko aho. Mitraka aloha e. Ary eto ny olona tadiavintsika mpikotrika. Iza ankoatra ny Randriana? Ety ny sary e, raiso. Aiza? Ohatray! To, toa iantefany ity? Eny ry Idealy, ny raharahanao dia ny rainao. An? Inona hoy ny lazainao? Rainao niteraka anao i Dahy e. Saingy nafeniny lafatra anareo ka valio tsotra ny fanontaniako e. Vonona hisambotra ny meloka ve lahy sa hanohana azy ireo? Eny sa tsia? Eny e. Rariny loatra raha tsy nahaleo puce e. Tsy maintsy samborina anefa. Allô? Allô? Idealy a! Vonjeo ahy e! Bebe. Vonjeo e! Bebe Ralisy, fa misy inona e? Idealy a! Maty aho, mba vonjeo aty e! Maratra mafy novonoin'ny dahalo re ahy e! Lasa ny any anie lafatra e! Vonjeo aho Idealy a! Ah! Ah, Idealy a! Andraso aloha sao mbola misy olon-dratsy manodidina any e! Aleo miantso namana. Toa mitady io ny nandehanan'ny idealy teo. Andeha arahako haingana amin'ny fiara iny e. Idealy a! Vonjeo aho fa matin'izy ireo e! Vonjeo aho e! Tena maratra be bebe. Iantsoa ambulance azafady e. Inspecteur Toky a! Hmm? Lasany any lafatra. Matiny any ny zanako e. Nandrirotra azy ange no nahatonga naratra mafy e. Eh, tena vonono tsy nanana ny antra re ahy, vonjeo re. Mama Lisy a! Aza matahotra anao fa tsy ho vonono lafatra akory e. Ho ataony takalon'aina fotsiny izy e. Efa nisy ekipa lasa nanaraka azy ireo any mantsy. Manamora ny asantsika izany e. Andao eto Bebe Lisy fa efa tonga iny ny ambulance e. Esory ny tampo-masony ry zalahy dia afaka mivoaka nareo a! Fa ny tanany aza vahana a! Fa aiza ary izany izao? He! Arahabaina tonga soa eto aminay ry lafatra a! I Da ve no manoloana ahy? Izy indrindra ity ry lafatra a! Lehilahy tsy vanona! Tsy mifaditrovana e! Nanenenako tongotra aman-tanana ny faneraserako taminao. Eish! Saingy tara loatra izany ry lafatra a! Hafa dia hafa ny niafaran'ny tantara e! Ka inona no andrasanao amiko e? Io! Io akaikinao io ny basy. Tifiro aho ho faty. Aza maika ianao e! Mbola misy ilana anao ry lafatra a! Aza maika fa ho faty ihany ianao. Ary omeo ahy aloha ity findainao ity. Tody iny. Neny e! Allô? Idealy ve zao? Faly mandray anao ny rainao enjehanao e. Localiseo haingana ny antso. Haingana zalahy. Dia henoy tsara an. Misy fanarahana tsotso ity an. Dia avotsotso lafatra raha manaiky nareo. Lasa ho ary hoe? Zao no izy an. Avelao izay mianaka hivoaka an'i Dago moramora dia omeko anareo lafatra. Ka ahoana? Fantatro fa voadidina mantsy izay an. Eny, ho avy izay ary hanome lalana anareo e. Allô? Allô? Tena tapaka ny antso. Tsy dia lavitra ny toerana ka. Haingana daholo e, andao haingana. Efa any an-toerana daholo ny ekipa a. Henonao tsara angamba ny fanarahana teo an. Alohan'izany dia misy zavatra tokony ho fantatrao ka tandremo tsara. Ah, midira ry zandry a, midira. Andriamanitra o, inona no dikan'izao? Iantefana, inona no ataonao ato? Na dia nafeninao anay aza ny marina ry neny dia nifankahita kisendrasendra izay a. Tanana ankavanan'ny raiko aho izao, ary misy hatrany ny mpandimby e. Andray re ry Iantefana ô, fa tena ahoana loatra re ry zanako a. Samy manana ny lalany e. Iza no hanapo fa ho mpifahavalo izay telolahy ka, an? Fa maninona no mijaly ianao ry Idealy a? Tsy ho ela fa mba omeo iray minitra kosa aloha hametrahako hafatra atao amin'ny mopera filamatra e. Malaky ary e, tsy mihoatra a. Soa fa vitsy ny mpikofesy. Za zao no farany. Anjarako zao. Tena mbola tsy nahatsapa alahelo lehibe toy izao hatramin'izay niainako ka. Tsofy rano aho raiko fa hanota amon'olona. An? Toa feo an'i Idealy. Idealy? Fa ahoana ity a? Araka ny voalazako anao teo mopera, tsy fantatro izay hiafaran'ny tantara. Mivavaha ho anay. Lasa nidahany neny ary hanafaka azy izay izao. Fantatr'elah izany ny marina fa raintsika izy e. Eny filamatra. Ary mbola ny rahalahintsika iantefana koa ny tanan-kavanany anie e. An? Fa ahoana e? Zay vao tena mino aho. Toa feo efa reko le nisaro-tava naka ny malety feno vola. Hay va re ka iantefany e? Sarobidy ny fotoana ry filamatra. Fa raha tafaverina ao anaty ady aho, dia amin'izay no hitohy ny tafantsika mitsam. Hum, eny e. Ny Tompo anie homba anareo. Efa samy amin'ny toerany daholo ve? Eny sefo a. Ah, Zory Antefana a. Ah. Raiso ny sakaosy sy ny fiadiana, dia andao tsika. Ay. Dia ataovy eo aloha tsara i Lafatra a. Eh, eny e. Ah. Ry Antefana, Inona e? tsy voatery hanao toy izao ianao. Voahodidina isika ary tsy ho afa-be leto. Iny ianao. Akomboly ny vavanao a. Tena sady mivonono ny lafatra izany a. Te havela hitsoaka ve izy mianaka ireto? Indrindra fa ity dahy mpanao ratsy ity. Tsia, ampy izay. Aza misy mitifitra mihitsy aloha. Manome toromarika tsy hitifitra idealy marina. Inona no Iny fa nandositra izy Antefana. Sambory. Ah, tena jenjina marina. Aza mihetsika ianao ry neny a, aza mihetsika. Tena manamana basy ny reniny ny Antefana izany a. Tena hotifiriko ity. Tsia! I Antefana! I Antefana! Tena voatifitra teo amin'ny firifany mihitsy. Vita hatreo koa ny aminao ry lafatra alohan'ny hafatesako e! Ry lanitro, fa inona ity ataon'izy mianaka? Hanala ny lafatra ve Idealy amin'izany? Oay! Idealy! Ny zanako! Tifiro! Tifiro e! Fa maninona no tsy izaho maty fa ireo zanako Andriamanitra ô? Mm, lafatra. Ok izay e. Anako. Nahavita be teo amin'ny asany mantsy idealy iny e. Naharitra sady nahay izy e. Ary olo-marina ihany koa. Neny a, mitraka. Mahaiza mionona. Zay ny lahatr'Andriamanitra e! Tsy nisy izay tsy nania fa izy ireo ninia tsy hiova ary tsy niova mihitsy. Zay ny safidiny. Ny Tompo anie hamindra fo ho azy ireo. Jerentsika! Renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe Zaza nania. Nosoratan'i Voanginirina Francia. Nolalaovin'i Rakoto, Sinèse, Bruno, Jean Jacques, Andy, Faly, miaraka amin'i Oly, Vantsoa, Ony. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Razanamamonjy sy Olisoa.